Fitanany androany te resaka amintsika manodidina an'izany sampy zany, sampy. Araky ny ten'Andriamanitra any amin'ny Jaona voalohany a 5:5 manao hoe anaka arovo ny tenanareo amin'ny sampy. De mitodika amin'ny kristiana mihitsy zany teny zany. De mety ozy izy tsika hoe saranka tsy azony zanako zara mivavaka za makany am-piangona za ka mandeha makany amin'ny vatolampy sa mandeha mangatapitahiny eny ambody hazo sa any amin'ny tendrombohitra sa za miambozona vakambakana hoe mety hoe mitondra fanambinana sy hoe fa mitondra fahombiazana na hoe manao zavatra hafa hoe eritreretiko hoe masina na hoe mitahiry zavatra ao an-trano mba hoe ho fiarovana na sahala amin'izany satria za mantsy no eritreretintsika amin'ny ankapobeny fa hoe sampy ny hoe mandeha makany amin'ny dadarabe de maka zavatra sahala amin'izao hoe mitondra fanambinana na hoe mijery vintana na hoe sahala amin'izany tsy zany ihany fa raha miteny ny ten'Andriamanitra androany hoe anaka arovo ny tenanareo amin'ny sampy de satria ny zanak'Andriamanitra mihitsy no tokony hitandrina amin'izany satria any amin'ny sehatra any amin'ny tontolo ny fivavahana kristiana mihitsy koa de misy sampy raha ohatra ka jerevantsika zao io ten'Andriamanitra ndraisintsika androany io amin'ny Jaona voalohany 5:20 io raha jerevantsika amin'ny teny frantsay de hoe mes enfants faites attention ne suivez pas les faux dieux satria mety anarak'Andriamanitra tsy izy mihitsy na de zanak'Andriamanitra zao aza raha tsy mitandrina fa ahoana fipetraky le izy satria araky ny voalaza teo hoe araky ny fieritreretantsika anazy de hoe any an-tendrombohitra na hoe le mandeha makany manompo sampy any amin'ny toerana maro isan-karazany heverina fa masina reny no atao hoe manompo sampy makany amin'ny dadarabe de mangatapitahina any de mangataka fahombiazana any de sy ny sisa fa rehefa izay motivation zay azahoana fitahina azahoana fahombiazana azahoana fiarovana azahoana fahasalamana sy ny sisa zany hoe rehefa mbola mitodika amin'ny tena atsika io tena io no antony ivavahana efa na andehanantsika any am-piangonana azy raha mbola zay no antony hoe inona no antony andehanantsika hivavaka antany mihitsy ny tena atsika androany hoe inona no motive antsika hivavaka ny azo fitahina ave ny azo fahombiazana ave ny azo fiarovana ave ny azo satria misy zavatra tiatsika atongavana ave eo fiainantsika fa tsisy mahasamy hafa antsika an'le mandeha makany amin'ny tendrombohitra sy mandeha mivavaka eny amin'ny vatolampy mihitsy raha vao zay anie fa any am-piangonana fotsiny no miseho le zavatra de amin'izay fotoana zay de tsy hisalasala amintsika mihitsy fa ny Kristy sandoka no avy rafarafa amaly vavaka antsika amin'izay fotoana zay ary ny mpamina ny sandoka no tonga amin'ny angady sy ny aro na mitaka antsika satria fa nipotsapy koa zany rehefa mbola mitodika amin'ity tena atsika ity rehefa mbola io tena atsika io zany no centre d'intérêt hoe antony andehanantsika hivavaka de mbola manompo sampy zany mbola fanompotsapy zany de inona ary no antony inona no mety hoe motivation inona no mety hoe mahatonga antsika hivavaka ka hoe tsy fanompotsapy ntsony azo antoka fa hoe le ten'Andriamanitra le tena izy no miaraka amintsika de tsotra le izy ny atao hoe kristiana de olona babo ny fitiavany Kristy nokasihan'i Kristy ny fiainany nampisehon'ny fitiavany nampisehon'ny fanondram-pony de navelany eloka ka babony de te hanaraka azy te hanompo azy te hidera sy ankalazy ary hanome voninahitra anazy novain'i Jesosy antom-pisina zany ny antsoina hoe kristianina tsy mivavaka ho an'ity tena an'ity tsony tsy ho an'ity tena tsy zaho ny sitrapoko zay tiako ny tiako atao ny tiako atongavana ny tanjoko tsy zany tsony fa efa ho an'i Jesosy
ho an'ny fanjaka ny lanitra ho an'ny fiangonany izay milasa motivation am'izay fotoana zay a no azo antoka fa ho am'le vavahady etitsika no miditra de ho anazy rery ny voninahitra miteza andiny tena ijery hoe inona mihitsy ny tena motivation antsika ivavahantsika fa sao de manompo sampytsika amen